Eu amin'ny vaovaon'ny fitaterana kosa indray tamin'ity androany ity dia nangadiady ny kianja fiantsonan'ny fiara tetsy Ambodovonina manoloana ny fampiantonana ny asa fitaterana nanomboka tamin'ity androany ity. Araka ny fanazavan'ireo mpamily teny antoerana androany dia samy mbola tonga teo ihany ny fiara sasany izay tsy nahafantatra izany ka tsy maintsy namonjy fodiana avy eo. Tazana tamin'ity androany ity fa tsy nahitana fiara fitaterana na ny taxi blosy teny amin'ny fiantsonana fiara teny Ambodovonina androany. Araka ny fanazavan'ireo mpamily hita teny an-toerana ny hariva teo dia nilaza izy fa mbola maro tamin'ireo olona mpitatitra ireo no mbola tsy nahafantatra ny fampiantona ny asa fitaterana ka mbola tonga niakatra teto Antananarivo. Tsy maintsy namonjy fodiana ihany anefa izy ireo taoriana kely izay. Ny fiara miantsona eto moa dia ireo rehetra miaza ny faritra avaratra Antananarivo iny avokoa toy ny miazana ny Solobe sy ny sisa. Tany tamin'ny enina teo nitonga teto zany dia misy taxi blosy ny anana ihany teo dia nasory le olona daholo nasory le mpitandro ny filamena daholo leo tao anatiny tao zay dtsisy fiaramandehatsy zany tsy nisy mihitsy teo tsisy mihitsy teo nanomboka hatramin'izay dia tsy nisy tsao tsisy taxi blosy be nyvezivezy. Ho an'ireo mpandeha kosa dia sahiran-tsaina izy ireo amin'ny fodiana an-tanàna satria tsy misy fiara ka samy manana ny fepetra raisiny avy izy ireo manoloana izany. Hifirina ny an-trano amin'ny andron'olona mpakana indray zany andro mpakamody matenatamin'ny tiatanytanina. Ankehitriny dia entanina ny rehetra samy anaja ireo toromarika rehetra napetraka mba hahafana mitandro ny fahasalaman'ny isam-batan'olona.